الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد. Dera sy voninahitra lehibe no atolotra antsika Allah subhanahu wa ta'ala, tsodrano mitafotafo an'ilay hiraka mahafatoky Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ray aman-dreny, rahalahy, anabavy hajaina izany ao anatin'ny finoana Islam. Ny tenanay manokana ato amin'ny fikambanana Islah dia mandefa fiarahabana manokana ho anareo amin'izao cadeau lehibe izay namen'i Allahu azza wa jalla antsika, tsy inona moa izany fa hoe volana Ramadan. Eny tokoa rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany, lohakevitra antsika anio angamba ny Ramadan dia cadeau Namen Allahu Azza wa Jalla ho antsika zanak'olombelona rehetra tsy ankanavaka fa indrindra fa ianao mpino Islam. Izay indrindra nahatonga ireo manam-pahaizana antsika nilaza manao hoe, Ramadan, izany volana Ramadan izany tsy inona fa tsy hoe, Soukun unu'iqidat thumma infadda, rabiha fihi man rabih wa khasira fihi man khasira. Izy io dia tsena anankiray hisokafan'i Allahu Azza wa Jalla manoloana an'ireo mpino Islam, manoloana an'ireo zanak'olombelona rehetra tsy ankanavaka. Eny tokoa fa sambatra ho an'ny zanak'olombelona navita nanararaotra manoloana an' izany tsena lehibe izany ary miaina ao anatin'ny fatiantoka re ireo zanak'olombelona perte tanteraka manoloana an' izany tsena lehibe izany. Araka ny voalazantsika teo fa Ramadan dia cadeau, fanomezana lehibe nomen'i Allahu Azza wa Jalla ho antsika mpino Islam, hitantsika taratra izany fa tsy misy fanompoana tanterahan'ny mpino Islam ao anatin'ny volana Ramadan afa-tsy hoe famafana fahotana ho azy. Tsy misy ezaka atoloran'ny mpino Islam ao anatin'ny volana Ramadhan afa-tsy hoe izany dia famotsorana sy famelan-keloka avy amin'ny Tompo Allahu Azza wa Jalla ho an'ireo zanak'olombelona mpanatanteraka izany volana Ramadhan izany. Rasool Sallallahu Alaihi Wasallam mampianatra antsika amin'ny hadith milaza manao hoe, Adallakum shahrun 'azimun mubarak. Manalokaloka anareo, hoy izy Rasool Sallallahu Alaihi Wasallam, ilay volana manamboninahitra lehibe, Ja'ala Allahu siyama naharihi farida, nataon'i Allahu Azza wa Jalla fa obligatoire aminareo mpino Islam ny fanatanterahana fehivava amin'ny atoandron'izany, wa qiyama laylihi tatawwa'a, ary ny fitsangananareo amin'ny alina fanatanterahana Salat Tahajjud na Salat Al-Qiyam na Salat Tarawih dia Sunnah Ho anareo, man tatawwa'a fihi khaslatan bi khaslatin min khisalil khayr kaman adda faridatan fima siwah, ka n'iza n'iza re nanatanteraka ireo asa amin'ny sitrapony, tsy nididiana izy amin'izany asa izany, ao anatin'ny volana Ramadan dia sokajin'i Allahu Azza wa Jalla mitovy amin'olona anankiray nanatanteraka asa fard amin'ny volana an-kafa ankoatra ny volana Ramadan. Wa man adda faridatan Fihi kaman adda sab'ina faridatan fima siwahu, ary n'iza n'iza kosa nanatanteraka. Ibada, fanompoana, Farida izay nodidian'i Allahu Azza wa Jalla aminy ao anatin'ny volana Ramadany, mitovy amin'olona anankiray nanatanteraka 70 Farida amin'ny volana hafa ankoatra ny volana Ramadany. Hitantsika angamba ny rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany, izany cadeau lehibe izay namen'i Allahu Azza wa Jalla ho antsika zanak'olombelona fa indrindra mpino Islam ao anatin'ny volana Ramadany izany. Ary haintsika tsara fampianarana izay nazontsika tamin'ny Rasool Sallallahu Alaihi Wasallam fa ny Swalah tanterain'ny mpino Islamo anankiray manelanelana sy ny Swalah izay tanterainy ankoatran'izay dia kaffaratun ma bainahunna, izany dia efa hamafa fahotana rehetra izay vitany, fa indrindra ihany koa cadeau izay namen'i Allahu Azza wa Jalla ny antsika milaza manao hoe Ramadan izay tanterain'ny mpino Islamo anankiray izay notanterainy tamin'ny taona lasa sy tanterainy amin'ny taona ity na izay tanterainy amin'ny taona ity sy ho tanterainy amin'ny taona avy dia kaffaratun ma bainahuma, izy io dia hamafa fahotana amin'ny mpino Islamo izay vitany tao anatin'ny elanelan'ny Ramadany anankiroa izany. Hitantsika angamba fa izany Ramadan izany tsy inona afa-tsy hoe cadeau nalefan'i Allahu Azza wa Jalla, namen'i Allahu Azza wa Jalla antsika zanak'olombelona fa indrindra ireo mpino Islam. Izay indrindra nahatonga hitantsika fampianaran'i Rasool Sallallahu Alaihi Wa Sallam milaza manao hoe, Man hurima khayraha faqad hurim, ka ireo zanak'olombelona Maty antoka tanteraka tao anatin'ny volana Ramadan izany, tsy navita nanatanteraka soa, tsy navita nankasitraka manoloana an'izany cadeau lehibe izay namen'i Allahu Azza wa Jalla azy izany, tsy navita nanararaotra naka izany voninahitran'ny cadeau izay namen'i Allahu Azza wa Jalla azy izany, mazava ho azy fa zany no tena zanak'olombelona maty antoka lehibe tamin'ny fiainany. Ka niteny ilay malalantsika manao hoe, Raghma alfa abdin adraka Ramadan wa lam yughfar lah. Loza re sy fatiantoka lehibe ho an'ny mpanompon'i Allahu Azza wa Jalla anankiray namen'i Allahu Azza wa Jalla tombon'andro niainana natratra izany volana Ramadan nefany izy tsy nahazo famelan-keloka an'i Allahu Azza wa Jalla tao anatin'izany volana Ramadan izany. Matiantoka izy satria nahoana? Izy namena cadeau notolorana taminy nefany tsy notsinoaviny izany cadeau izany ary nariany ka manjary lasa fatiantoka lehibe ho azy izany. Haintsika tsara avy hatrany fa hoe cadeau ihany tokoa izany volana Ramadan izany, ary izay nahatonga Mpaminanintsika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tsy mitsahatra mampianatra antsika milaza manao hoe, Lis-swa'imu farhatan, ireo olona mpanatanteraka izany fivava Ramadan izany dia miaina ao anatin'ny hafaliana anankiroa. Idha aftara faraha bi fitrih, faly izy amin'ny vanim-potoanany izy navita nanatanteraka volana Ramadan, amin'ny andron'ny Eid izy mifety satria nampian'i Allahu Azza wa Jalla izy tamin'ny fanatanterahana ny fandraisana anjara izany tamin'ny kadoa lehibe izay natolotra azy izany, wa idha laqiya Rabbahu faraha bi siyamih, ary amin'ny vanim-potoana izy hifanena amin'ny Tompo Allahu Azza wa Jalla amara-kiyama dia ho faly avy hatrany izy raha ampijeren'i Allahu Azza wa Jalla azy vokatsoa lehibe vokatra ny cadeau izay niraisiny izany toloran'i Allahu Azza wa Jalla izany. Tiantsika tongavana angambany amin'ny teboka voalohany izay noraisintsika teo fa hoe ianao mpino Islam raha toa ka notoloran'i Allahu Azza wa Jalla cadeau izany hadidoanao dia maka izany cadeau izany ampahendrena Ny olon-kendry re raha atoloratra tolorana cadeau dia mahay mankasitraka izy manoloana ny cadeau izay namen'i Allahu Azza wa Jalla azy. Antsika rehetra aza voataiza tany an-tsekoly milaza manao hoe raha misy manome ny zavatro ho anao kinga miteny hoe misaotra tompoko. Zany raha ohatra zanak'olombelona tsotra nanome cadeau anao dia ianao tokony mahay misaotra fa indrindra Allahu Azza wa Jalla izay nanomenana cadeau. Ianao mpino Islam kosa dia ahay hankasitraka avy hatrany manoloana ny tolotra sy cadeau lehibe izay namen'i Allahu Azza wa Jalla anao izany. Sanatria ny vava tsy dia na diso hevitra fa hoe Ramadan nalefan'i Allahu Azza wa Jalla karazana ho fidresena na hoe ho vesatra ho amin'ny mpino Islam. Sanatria ny vava re, Ma ja'ala Allahu 'alaykum fi ddini min haraj, izany finoana izany dia tsy nalefan'i Allahu Azza wa Jalla ho vesatra ho anareo, contraire Ramadan dia cadeau lehibe nalefan'i Allahu Azza wa Jalla ho antsika zanak'olombelona rehetra fa indrindra ianao mpino Islam. Ary antsika mpino Islam moa fa voataiza avy hatrany manoloana an'izany fahaizana maka izany cadeau izany ka niteny Allahu Azza wa Jalla ao anatin'ny Qur'an ao anatin'ny Sourat Al-Insani milaza manao hoe, Inna hadainahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura, Hozy Izy Tompo Allahu Azza wa Jalla, Nitoloranay cadeau ianareo, sori-dalana mazava tsara, mangarahara. Na ianao mahay mankasitraka manoloana ny cadeau izay namen'i Allahu Azza wa Jalla ianao, na kosa sanatria ny vava tsinontsinoavina cadeau zany ka hatonga anao ho rendrika manoloana ny sazin'i Allahu Azza wa Jalla ny ankoatra. Mbola miteny ihany koa Allahu Azza wa Jalla amin'ny Hadith al-Qudsi milaza manao hoe, Dhalika bima. Dhalika bi anna a'ta'i kalam wa akhdhi kalam faman wajada khayran falyahmidillah shakur wa man wajada duna dhalika fala yalumanna illa nafsah sabur. Miteny Allahu Azza wa Jalla aminazy manao hoe, Tahaka an'izany hozy izy dia efa mipetraka avy hatrany ny didiko sy ny lahatrako. Ke ho an'ny zanak'olombelona nahazo fitsapana tsara, cadeau tsara, boaka amin'i Allahu Azza wa Jalla, aoka re izy hahay hankasitraka manoloana an'izany cadeau izay namen'i Allahu Azza wa Jalla azy. Fa ireo zanak'olombelona kosa nahazo fitsapana mahery vaika boaka amin'i Allahu Azza wa Jalla, aoka re izy hahay hionona fa ie manana faharetana izy manoloana ny fitsapana izay namen'i Allahu Azza wa Jalla azy. Tsika mpino islam ihany koa mbola voataiza manoloana ny fahaizana mankasitraka manoloana an'izany cadeau izany ka izay indrindra nahatonga ilay malalantsika Muhammad, Sallallahu alaihi wa sallam, nampianatra antsika milaza manao hoe, Ajibtu li amril mu'min, mahagaga ahy hozy izy ny toe-piainan'ny mpino islam, inna amrahu kullu khayr, ny fiainany rehetra dia ao anatin'ny hasoavana, in asabathu sarra'un shakara fa kana khayran lah, amin'ny vanim-potoana izy mahazo Cadeau lehibe boka amin'ny Tompo Allahu Azza wa Jalla dia mahay makasitraka izy manoloana an'izany tolotra izay namen'i Allahu Azza wa Jalla izany. Wa in aswabathu darra'un sabar fa kana khayran lah. Amin'ny vanim-potoana izy mahazo fitsapana ihany koa mahery vaika boka amin'ny Tompo Allahu Azza wa Jalla dia mahay miomina izy ary izany dia khayr hasoavana ho an'ny mpino islam. Wa laysa dhalika illa li mu'min. Ary izany toetra izany re tsy mba hitanao afa-tsy amin'olona anankiray matoky fisian'ny Tompo Allahu subhanahu wa ta'ala. Rahalahy sy ray aman-dreny hajaina isany tonga amintsika angambany ankehitriny izany cadeau lehibe izany, volana Ramadany, nalefan'i Allahu azza wa jalla, ny asa rehetra izay tanterahantsika ao anatin'ny volana Ramadany dia famelan-keloka ho an'ny mpanatanteraka izany fanompoana ao anatin'ny volana Ramadany izany. Ka manana occasion lehibe re tsika ao anatin'ny volana Ramadan. Ao misy ny fanatanterahana fifiava amin'ny atoandron'izy io. Aoka re tsinontsinoavintsika izany fanatanterana fivava izany. Raisintsika an-keriny izany, raisintsika an-kafaliana izany, raisintsika amin'ny haravoagna izany Ramadan izany. Contraire aza raha azontsika atao, andao hifetehintsika mihitsy izany fitsenana izany volana Ramadan izany. Fetentsika miaraka tsika rehetra amin'ireo fianakaviantsika rehetra miaraka mampiakatra tana ambony mankasitraka Allahu Azza wa Jalla amin'izany cadeau lehibe izay namen'i Allahu Azza wa Jalla antsika izany. Ambonin'izany mbola misy ihany koa namen'i Allahu Azza wa Jalla antsika ao anatin'ny volana Ramadan cadeau lehibe izay sarotra amintsika manatanteraka azy amin'ny volana hafa ankoatra ny volana Ramadan, Salat at-Tarawih. Andao re raisintsika anatin'ny haravoana izany Salat at-Tarawih izany. Andao re hifenointsika hatramin'ny Allahu Azza wa Jalla amin'ny alalan'ny Salat at-Tarawih izany. Andao re ho lasa modely mihitsy antsika mpino Islam rehetra, fenointsika izeny Masjid, izeny Mosquée hitantsika, hitantsika fa hoe fenointsika amin'ny fanatanterahana Ibada ao anatin'ny volana Ramadan izany. Anisan'ny cadeau ihany koa namen'i Allahu Azza wa Jalla antsika ao anatin'ny volana Ramadan tsy inona fa n'inona fanatanterahana iftar. Haintsika tsara fa izany iftar izany dia anisan'ny cadeau namen'i Allahu Azza wa Jalla antsika. Ireo mpino Islam rehetra izay manan-katao ao anatin'ny volana Ramadan ity, aoka re hataony zavatra farany mora aminy mihitsy mampisakafo ireo olona tsy manan-katao. Aoka re ho lasa zotom-potsika avy hatrany mihitsy hatsika miantso ireo mpiray vodirindrina amintsika, na mpino islam izany na tsy mpino islam izany, miaraka mifety amintsika amin'ny finanana izany iftar izany, hatsika ary hivantara sy hirehiraiha manoloana an'izy ireo fa hoe ity volana Ramadan ity dia volana fanatanterahana fanompoana ary mifety antsika, miaraka mifety amintsika amin'ireo sarambambe-bahoaka miaraka miaina amintsika ao anatin'ny volana Ramadan izany. Ary anisan'ny cadeau lehibe izay tsy tokony tsinontsinoavintsika ihany koa ao anatin'ny volana Ramadan ny famohana swadaka. Ny famohana swadaka re rahalay sy ray aman-dreny hajaina isany dia hamafa ireo karazana fahotana izay madinidinika izay niainantsika tao anatin'ny fifehezana ka tsy ataontsika ambanin-javatra hamohantsika swadaka. Kindraindray antsika mihevitra fa hoe famohana swadaka mila antsika amin'ny vanim-potoanan'ny zakat el fitr any izay vao antsika vao mamoaka. Non! Apprécier-na antsika manomboka anio. Isaka ny olona rehetra izy mivoaka ao anatin'ny tranon'azy dia fa misy ireny vola lamonie madinidinika maro samihafa zarainy amin'ireny olona tsy manan-katao eran'ny lalana. Ary anisan'ny zavatra mahafinaritra amin'izany swadaka izany, swadaka tsy voatery ampiana omenao mpino islam, na dia olona tsy mpino islam aza azonao atao manome swadaka azy. Ary swadaka izany tsy voatery fa hoe vola maro izay vao anao vao afaka mamoaka swadaka. Eny na dia vola kely aza eo am-pelatananao dia afaka avoahana swadaka izany. Ampianaro aza tezao ireny zanakatsika alohan'ireo mandeha lekoly, antsika zatra taloha manome an'ireo karazana goûter. Toy izany fanomezana goûter izany fa teneninao aminazy fa hoe ao anatin'ny fehivava Ramadany antsika zao ity, ity goûter-nao ity dia lasa havoaka ho swadaka ho an'olona izay tsy manan-katao amin'ny lalana. Enga anie Allahu Azza wa Jalla omena antsika hery sy tanjaka amin'ny amin'ny fanatanterahana ireo hasa soa rehetra ao anatin'ny volana Ramadany izany, hatonga volana Ramadany dia hijoro vavolombelona tsara ho antsika, hatonga izany volana Ramadany izany ho Ho tonga amin'i Allahu Azza wa Jalla hiteny manao hoe, Ireo mpino Islam tamin'ny taona ity dia tsy nanao tsinontsinona manoloana an'izany volana Ramadan izany, Jazakum Allahu khayran, wa salillahuma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.